Bonjour à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va parler. J'ai envie de couper mon thé français, les ouais, à t'offrir gaz pour les vidéos et fats. Y'en a rien, on va t'offrir un gaz. Et ton coup de slip, il va voir un ami. En film, Só moderação não vai na exame. Ando a psiquiatra de resaca, ni fena panosquete, refane psiquiatra parca, falou assim na generica. Resaka fiainana panosikety, ny fiainana panosikety, ny fiainana panosikety, ny fiainana rehefa panosikety ianao satria ianao rehefa mahita tidy ny tanjona dia hiaraka panosikety aminay ianao ka zao ary no ao anaty sikety parka PDB ny zavatra afaka hiainana rehefa tonga amin'ny sikety parka ianao ary anisan'izany ity zavatra anankiray ity ka mbola panosikety ianao tsy maintsy efa niainana ity zavatra iray ity Toko mahita mihitsy rangahy spot io efa jerevako video PDB mihitsy tonga dia toko mitovy an'ny an'ny pro an'ny Amerika ireny mihitsy rangahy lefa terrore lasty lefa Masana raha balao an'io raha tapaka tsy sanat barely no tal sa tsy azoko ingesiko raha roa ilamina Afa tena marina kosa aloha fa sarotra be ihany rehefa tonga io ianao dia tandremo le izany fa sao dia anao Lofo eto fa rehefa tsy sura dia anao tsy atao e izay ny tena marina manaraka indray a rehefa mpanosikety ianao ao an-tsainao ao tena mieritreritra an'la zavatra tsara be ohatra ity video jerentsika manaraka ity izay hitanao amin'ny sary eto fa ny zavatra ataonao nefa mitovy amin'iny ao an-tsainao a dia ity jerentsika manaraka ity fa tena marina ngy ho ahy io ana trottoara na ny sautinao ka rehefa vitanao dia mitovy an'le zavatra tsapan'le mpanao prosecuteur any an-dafy rena ny tsapanao izay mahatonga anay ohatra ny adaladala kely miorakoraka faly be raha te ho faly koa ianao dia miraha aminay sady le fasiny vola aty aminah de ambe lesy mpamanja kely ambe fa zao zavatra tena iaina amin'ny mpanao sikety ihany koa rehefa tonga ao anaty sikety parka satria ny amin'ny sikety parka ihany misy an'ity spoty anankiray ity a ary ty trikity raha mbola mpanao sikety ianao dia tsy maintsy manandrana izany antsoina hoe dropping fotsiny io dropina ve dia tsalaha ilahy ve sarombaly lesipa teo ary na vita hoay le to tsy mavita mihetsika amin'ny vatako hoay le to tsy saza lalina be ka few moments later one eternity later tsara le décor fa ao anaty sikety parka koa rehefa mahita mpanao sikety vaovao ianao dia PDB zavatra eritreretin'ny mpanao sikety efa teo aloha fa io mpanao sikety vaovao io a misy mifosa misy mijery mipoza fotsiny misy ny tena hoe iny zao fa aiza iny misy miresaka fa ty zavatra anankiray ty koa dia tena nisy rehefa misy mpanao sikety vaovao ao amin'ny sikety parka io mba e Eze, izy roa arivo ty fa mianjera be miakapoka be io tsara iny e! Sinema de mahay le sio!
Rehefa ao amin'ny skipety parka rehefa be dia be ny rider amin'ny rider dia mety misy fifandonana kely, mety misy misongana foana ianao, mety misy miara-mandeha aminao nefa ilay spoty anankiray ihany dia mifandona fa eritrereto hoe ohatrany eny amin'ny arabe eny an-dalambe eny mitondra moto ianao dia misy mpanao bisikileta dia mifandona dia inona ny zava-mitranga raha ny zava-mitranga eny amin'ny arabe no ampiarina ao amin'ny skipety parka dia mety ohatrany ahoana ny fiseho an'izay. Mijereva ny tia taovy ihany ty aza mijery any skety parka tadalay io mantsy. Aiza fakturan'io skety io a? Ny karapanololahy, ny résidence, ny assurance. Sisa raha ngava tiraka misy kafe kely ke mba milamina raha sefa tsy raha aiza ho manolotra be dia be. Eny ary. Dia tena izay tokoa ve? Bref. Andravonantsika anazy a PDB ny zavatra iainanao amin'ny skety parka. Raha mbola mahitinareo dia sarato eo amin'ny commentaire hoe zao ihany koa rehefa niainanay tany amin'ny skety parka, ohatra zao ihany koa rehefa miditra skety parka. Fa hoezahntsika atao anaty vidéo zany amin'ny andro manaraka sy ny fotoana mamety azy. Fa ny afatra kely fotsiny a tsisy olona tonga dia nahay zany hatrany ekipondreny nefa tsy maintsy miampiakatra tsikelikely a dia mahereza foana amin'ny raidy a dia mitandrema tsara. Manova protection aloha raha mbola tsy mahay tsara dia ianary tsikelikely izy fa aza tonga dia manohitra ny atao an'ilay mahay be ireny fa alefasy tsikelikely a dia izay toizy foana ny raity fa milay io a tena milay io tsy ho an'ny skety ihany a fa ho an'ny roller amin'ny BMX, ny trial, ny parcours, ny freerunning, ninna rehefa miray dia miray dia izay. Soranay nareo faranantsika ity video ity fa efa betsabetsaka ihany izay megana andeha teo izay.
amin'ny fotoana manaraka indray tsika hitondra video mafinaritra be hiezaka hitondra ny fiainantsika rider atao anatin'ity video ity ny tenanay sy ny ekipa mafinaritra be fa dia hisaorana aloha zany a ireo ankizy nanampy tamin'ny fanatontosana iny horonantsary kely iny mety efa lampanao filomitsika atsoatsy tanjery zany dada dia hisaorana ihany koa madagasikara skate park na nome toerana mafinaritra be a hisaorana nareo zay tsy mafoy anay sy tsy masaraka anay eto amin'ity pejy tia dia alefa sy foany teneny namany teneny namany teneny danazininy il faut s'abonner hoe amin'ny pazany lofony irina dia hitondra video mafinaritra sy ezaky ny afa-poanao foana izahay a dia hisaorana ihany koa ny mpanohana mafatrapo ny mpanohana ofisialy dia tsy zany fa ny monde parallèle averenao monde tsy nahena fantako fa nyteny ianao ie dia isaora ny monde parallèle nanohana ity horonantsary tya dia ny sponsor izay tenaka dia isaorana ihany koa ianao zay nijeranay hatramin'ny farany a dia isaorana nareo rehetrarehetra e dia averiko foana fa mampianatra zay na roller na skety ao amin'ny skety park tongava dag rider school ny anaran'le fampianaranay a dia tongava dia aza misalasalana te ilanao hiaraka aminay fotsiny a zay tsy mialinjafy a tongava indrindra fa ilay sipa manjake antemy resaka zay skety eo amin'izay